Mbola tsy niresahantsika mihitsy izany hoe fer izany. Tsy ilay vy ilay resaka eto e, fa ilay ao anaty sakafo. Mila mihinana sakafo misy fer, mila be be fer ny vatanao. Ho resahantsika misimisy ary izay satria tena zava-tsoa tokoa no azon'ny vatanao rehefa ampy tsara sy amin'ny antonony tsara ny tahan'ny fer ao anatin'ny vatana. Mialohan'ny hiresahana ny vokatsoa aloha dia reto misy sakafo tsara hohanina raha hoe tratran'izay tsy fahampiana fer izay ianao. Ireny sakafo mantamanta ireny, izany hoe tsy atao masaka loatra amin'ny hena rehetra io moa izany na hena mena na hena fotsy, atao amin'ny antonontonony ny fahamasahany dia ho hitanao fa ho betsaka ny tahan'ny fer miditra anatin'ny vatanao. Ankoatra izay ihany koa dia raha mankafy an'ilay boudin noir ianao, karazana saosisy anankiray io boudin noir io a, dia tena betsaka ny tahan'ny fer ao anatiny. Fantaro ihany koa anefa fa raha mihinana an'ireny sakafo misy coque ireny ianao na ireny misy fonony ireny a, dia betsaka ny tahan'ny fer. Mila mitandrina anefa satria misy voka-dratsiny ihany koa rehefa be loatra ny huitre na ny tekateka hohaninao na dia eo ara ny fer betsaka ao aminy dia mety misy voka-dratsiny ihany. Ankoatra izay ihany koa dia fantaro fa betsaka ny zavatra hafa misy fer tahaky ny hoe legumes, tahaky ny noix. Izay ny sakafo izay, fa izao ary, raha ohatra ka ampy tsara ny tahan'ny fer ao anatinao an, dia ho mafy ny taolanao. Izany hoe tsy atahorana ho mora tapaka raha efa somary matoa ianao. Ho mafy taolana tsara ianao. Ankoatra izay ihany koa, ny hoho-anao an, raha ohatra ka somary tapatapaka, tsy ampy fer ianao izay, ka dia hohano ilay sakafo tery am-boalohany. Ankoatra izay ihany koa, raha somary manana volo mena ianao an, tsy mainty tsara nefa somary miha mena nefa tsy natoraly ilay lokony eo, tsy fahampiana fer izay no mahatonga izay ka dia karakarao ny vatana. Ny fer moa dia fantaro fa misy karazany maromaro fa noresahantsika amin'ny ankapobeany izy tamin'ity anio ity. Tsara dia tsara ny ampy sakafo, indrindra fa raha ampy ny tahan'ny fer ao anatiny nefa mila atao amin'ny antonony ihany. Dia soava indray ny tontolo andro!